Votre blague du jour sur Journal 261. Neny, andeha any amin'ny Lolo amin'izay hijery drama a. Voazy kely aloha io papa io alohan'ny handehanana any fa efa vita ny raharahako a. Leur amitié était sincère jusqu'au jour où tout bascula. Dia atao ahoana ny mamofy an'ity? Voazy ohatran'ny concombre e! Ohatran'ny concombre mihitsy. Ohatran'ny concombre. Tena ohatran'ny concombre. Ataovy miteny an'izay farany eo anie e. Tena ohatran'ny concombre. Ie, ohatran'ny concombre. Ary malamalama be. Andre kaiky ho f'inona ity nataon'ity zaza ity? Jerena ity tsy hohanina intsony ilay nofony f'efa vovoafo daholo. Kosa izy nareo hoe ohatran'ny concombre. Voaso io dia jereko haingana. Andrekaiko! Andrekaiko jerena ny nofon'ilay izy e! Reo zany nariana fotsiny. Inona ange izany ataon-dry izany? Ah, mandinika an'ity tarehako ity aho ohatran'ny hoe mibotabota izany. Tsy ny ho avy no dinihana fa io tarehy ohatran'ny mofo baolina be io. Mahatonga any an-dafy angaha io? Tsy haiko ary lazain'olona fa mitovy be ako. Ary ahoana ny fianaran-dry ity e? Rahoviana ndry vao hianatra? Aiza ndry nianatra? Ah, mbola tsy haiko aloha fa andeha ho any amin'ny Lolo amin'izay aloha hijery drama. Tadiavo izay fianarana izay haingana. Fiderana. Ahoana? Tonga ny zanako. Ie, tonga. Avia haingana fa misy surprise an-dry aty. Angaha? Haingana e. Ao ambany ao ilay izy. Angaha ao? Ato ilay izy. Mahita be masisy vela efa tany Majunga efa tamin'ny tapo-bolana iny mbola tsy sasana ihany hatramin'izao fa sisisika eo ambany fandriana ao. Lasa iny sasao haingana. Dia andrahoy ny vary. Vary maina ny atao eo fa tandremo anie lazaina fa tsy miteny e. Firy kapoaka? Roa kapoaka. Mihinana ankoatran'izay nga tsika? Adiny iray ve rangahy tsy masaka ihany le vary? Andrekay Koranto, leo be aho Tompo. Vary tsy zay io! Tsy efa niteny aho teo, efa niteny aho teo hoe mba jereo aho le vary dia vary maina ho ahy io, nareo io téléphone io foana. Tena diso mihitsy ianao mpiadana ndry ty ka. Mila miaina rery ndry amizay ndry mahay hoe ahoana izany fiainana izany. Ndany ndry mitady fianarana haingana. Aish. Ery amin'ny tsena manga ery. One day later. Eh, iza koa ty? Iza koa ty? Allô? Nenene akia ty a! Io leke mba jerijereko io page Facebook io fa ohatran'ny hoe mampianatra any amin'ny Fianarantsoa zareo a! Mety be amin-dry io fa jerijereo aloha e! Zay fa zahay ity anaty bus fa téléphone an'olona ity! An'olona eto akaikiko mipetraka ato anaty bus eto! Zay kia! Hitan-dry za ihany aty. Téléphone an'ilay olona koa akia tsy dia tsara dia tsy dia mazava tsara ilay selfie an'ilay izy a. Bye bye njy. Andrekaiko. Emit Fianarantsoa. Ay, université any Fianarantsoa. Clôture des inscriptions 22 septembre. Date du concours première année 23, 24, 25 septembre. Management, informatique, d'information communication et multimédia. Eh, zay ilay anarana any. Ity management ity zao no ohatran'ny tiako. Tena tian'i Neny alefa hipetraka irery any mihitsy ilay ity e. Fa tsy mahay mihitsy an. Za ngamba tsy mahay mahandro lasopy. Dia raha hanao an'ity concours ity aho zany dia izany hoe tsy maintsy mankany Fianarantsoa. Hay misy koa kay aty Antananarivo. Hay afaka manao examen daholo zany na ny any Antsiranana ary. Dia rehefa afaka vao mankany Fianarantsoa. Mety koa izany ko. Comment on dit bonjour à Fianarantsoa de Madagascar? Akory aby. Akory aby e! Akory aby e! Nanao mamakiady arabaina ririnina. Bonsoir akia nareo a. Arahaba ririnina ny fiteny fa zany avokoa dia tsy hay. Hay, zafady, arahaba ririnina. Merci. Mandroso akia. Inona zany no laoka ao? Lasopy legioma akia. Mandroso akia vola. Arahabaina akia Miora. Zafady akia fa sendra an'izay zaza nanao. Ndiko. Mipetrapetra akia. Misaotra akia. Mbola ela be zany ity laoka ity vao vita fa nareo ary ity ohatran'ny vao mitetika karaoty io. Mba haka akondro kely aloha za a. Makà akia. Ary aiza akia kiady? Ah, mbola lasa nilalolaovin'ny ankizy ihany ity izy a. Ay, ihany akia. Fa maninona dia ity no manjolotra be ohatr'izao e? Mampiditra ny fianatra akia za. Lafo be ny akia ny écolage-n'io e. Io nefa no tsy afaka ampidirina any Ankatso fa tsy hain'io izany. Le eo amin'ilay écolage mihitsy izao no manahirana anah le hoe raha izy aloha indray mipoaka. Neny! Jerena anie be lalao itsy e. Tsy mahalala afa-tsy ny hanina miditra ao am-bavany. Mihinana akondro ah! Orikala angaha mbola tsy notantaraiko an-dry. Ny anah zao efa mipetrapetraka daholo ny an'izy mianadahy. Kiady iny zao vao sitrana eo dia efa miditra mianatra. Dia ny faniriana koa zao ny anah hitan-dry ilay hiditra université e. Dia nanao prêt tany amin'ny banque izay mivady. Hitan-dry ny accès banque. Mampindrana vola ndry ry zareo amin'ilay fidiran'ny mpianatra any amin'ny université io. Dia makany fotsiny ndry dia misy processus arahana kely. Angaha ke? Hay misy an'izany e! Ilay izy to dia tout en un, écolage mandritra ny herintaona dia miampy amin'ny fitaovana rehetra izay ilaina. Angaha? Rahoviana izany ny sitran'ity zanak'i ndry ity dia eo andeha ho any tsika sy ndry hanontany an'izany. Eny akia, mety be izany amin'ny herinandro tsika sy ndry dia efa afaka makany, fa misy taratasy mila hoentina fotsiny ihany an, dia makany tsika dia zareo manazava tsara an'ilay izy, anisan'izany ny fiche de paie an-dry. Sady vetivety kely akia io dia mivaly a, aza miasa saina amin'izany intsony. Sady f'iny akia na be lala ohatr'izao ary mba mahay ihany izy io fa ndry koa dia tena hoe. Nana aloha ndry mandihy dia za mba hipetraka kely eo. Hay, eny akia. Atombohy amin'izay ilay balle reto a. Tany tianao za mba hanao tiktok kely fa mba omeo code wifi. Tsotra kely, neuf fois neuf égale. Un. Un. Ok, ça va, aleo za handeha. Votre blague du jour sur Journal 261. N'oubliez pas de vous abonner. Cliquez sur le bouton abonner et activez la notification cloche.